Miarahaba anao manaraka ny météo amin'izao alakamisy harivariva izao. Ny sarintsika amin'ny zanabolana araka ny fandraisana tany amin'ny alatsinainy dia hitantsika amin'ny sary izao ilay tangoron-drahona andro ratsy, faritra andro ratsy izany ato amin'ny Oseana Indianina, eo amin'ny 150 kilaometatra avaratra atsinanan'i Vohemar no misy ny foibeny tamin'ny andro maraina ity. Amin'ny ankapobeny dia tsy dia mihetsika firy izy izany raha any anatin'ny 3 andro fa saika mijanona amin'io faritra io ihany, ary aorianan'izay izy dia tombanana midina mankaty atsimo atsinanana manambana ny nosy Rahavavy. Hitantsika izany ny ho tohin'izay aorianan'ny 3 andro. Ny aty amin'ny Madagasikara kosa indray dia mahazo vahana tanteraka izany ny aly izay saika miaina ao anatin'ny voninandro ririnina na zany na zany mbola fahavaratra isika amin'ity ilany atsinanan'ny nosy aty. Mitohy hatrany izany ny erikerika andro sy ny orana. Ny aty amin'ny avaratra andrefana kosa indray dia mbola hisy hatrany ny orana tandrify taona izay mety ho rakotroka ny takariva no tena saika iainan'izay amin'ny ankapobeny. Ny rivotra ihany koa dia mafimafy ny tsokon-drivotra raha ny aty amin'ny amorontsiraka atsinanana aty ho an'ny andro rahampitso, fa ny any amin'ny sabotsy sy ny alahady dia saika ny tapany atsimo no iainan'izay rivotra izay amin'ny ankapobeny. Ny ranomasina mafimafy izany ny onja raha ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana iray manontolo anatin'ny 2 andro eo noho ny fisiana alin-drano avy any atsimo atsinanana moa izany mahatonga izay. Toy izay ary ny amin'ny ankapobeny izany, fa hidirantsika amin'ny antsipiriany ny toetrandrontsika ho an'ny rahampitso vao maraina dia hisy ny orana tandrifin-drahona izay mety ho raikotroka aty amin'ny tapany avaratra andrefan'ny nosy aty. Hisy ihany koa sisan'orana raha ny aty amin'ny faritry ny Melaky aty. Hanorana ny andro ny morontsiraka atsinanana iray manontolo iny izay arahana herika izay aty amin'ny faritry ny afovoantany aty, ny ilany atsinanan'ny afovoantany saika tena mahazo an'izay. Maina kosa raha ny aty amin'ny faritra atsimo andrefana aty izany. Ny ampitso tolakandro hitohy hatrany ny rotsakorana tandrifin-drahona izay mety ho arahi-kotroka moa izany raha ny aty amin'ny tapany avaratra andrefan'ny nosy miitatra hatraty amin'ny faritry ny Bongolava, Itasy sy amin'ny ilany andrefan'ny Vakinankaratra. Ny aty amin'ny ilany atsinanana dia saika mbola mitohy hatrany ny rotsakorana arahana erikerika izay raha ny aty amin'ny faritanin'ny faritry ny Haute Matsiatra any izany no mety ahitana izay erika izay. Maina hatrany ny andro raha ny aty amin'ny ilany andrefan'ny nosy. Mahazo oram-baratra ihany koa ny any Ihorombe ihany izany ho an'ny rahampitso hariva. Ny maripana-tsika ao anatin'izay dia mbola tsy dia ahitana fiovana firy maripana fa mbola manara izany amin'ny ankapobeny raha ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana midina hatrany amin'ny 27 ny ambony indrindra, ny eto afovoantany tafidina hatrany amin'ny 25 ny any Vakinankaratra sy Fianarantsoa, ny ambany indrindra ihany koa eo amin'ny 15 raha ny aty amin'ny faritry ny Vakinankaratra sy Haute Matsiatra aty izany ny mafana indrindra ny aty amin'ny morontsiraka avaratra andrefana hatrany. Ny toetr'androntsika ho an'ny andron'ny asabotsy dia mbola mitohy hatrany aloha izany ny rotsakorana satria dia mbola mihamahazo aina hatrany ny alizay raha ny aty amin'ny ilany atsinanana izay mbola arahana orana malefaka na erikerika aty amin'ny ilany atsinanany atitany aty izany. Mitohy ihany koa ny orana tandrifindrahona mety rakotroka amin'ny ilany andrefan'ny atitany aty avaratra andrefana no tena mahazo azy, ny aty amin'ny tapany atsimo kosa indray amin'ny ankapobeny maina ny andro. Ny maripana ao anatin'izay dia mbola mijanona ho manara hatrany aloha izany raha ny maripana amin'ny ankapobeny ho an'ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana sy ny aty amin'ny afovoantany, fa ny aty amin'ny ilany andrefana avaratra andrefana dia miha miakatra tsikelikely ny maripanantsika, indrindra ny ambony indrindra amin'ny andron'ny asabotsy izay. Ny alahady kosa indray no hamaranantsika azy, saika ahitana rotsakorana amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy ankoatra ny aty amin'ny tapany atsimo no maina amin'ny ankapobeny. Ny mety endrika tandrifindrahona izay raha ny any amin'ny ilany andrefana, fa ny atsinanana kosa dia orana izay atao hoe mitohy izany, mety ho mafimafy raha ny aty amin'ny faritry ny Vatovavy-Fitovinany sy atsimo atsinanana. Ny maripanantsika ny ambany indrindra aloha dia eo amin'ny 18, nahitana fiakarana kely izany raha ny aty afovoantany, fa ny ambony indrindra kosa indray dia mbola saika mijanona 25, 26 raha ny eto afovoantany, fa amin'ny ankapobeny efa ahitana fiakarana tsikelikely izany izay, indrindra ho an'ny morontsiraka atsinanana, ny mafana indrindra ny aty amin'ny ilany andrefana hatrany. Izay indray ny météo-tsika mandritry ny 3 andro, manasa anao hatrany hanaraka izany.